Ankafaliana indray no hitsidihana ny tokantranontsika rehetra amin'izao zoma izao atao anatin'ny fandaharana pasigasy. Tsy hay ny tsianolotra fisaorana ny espace le tropical ity bypass ity izay mampiatrano ny fandaharana amin'ity anuity. Ankasitrany ihany koa ireto tanora ireto izay miaraka amintsika vonona hiady hevitra rehefa nifanerasera tao anatin'ny tambazotra tao izahay. Arahinareo amin'ny alalan'ny tambazotra ny pasigasy pejy ofisialy ihany koa izao fandaharana izao. Tsy mifanalavitra an'izay ihany koa nefa ny loha hevitra fa resaka tambazotra tserasera. Misy karazany maro izy ireo fa ny horesahintsika manokana anio dia ny Facebook satria amin'ny ankapobeany dia eo amin'ny ataontsika hoe fa 80 isan-jato ny malagasy na mahery kely eo dia efa mampiasa avokoa izany Facebook izany, na amin'ny alalan'ny solosaina, na amin'ny alalan'ny tablet, na amin'ny alalan'ny android, na amin'ny alalan'ny telefona isaka eny hatramin'ny fozahorana rehefa misy Facebook dia manao an'io daholo ny ankabetsahan'ny malagasy. Tambazotra tserasera Facebook, haintsika malagasy ve ny mampiasa azy? Eny sa tsia? Mazava ho azy fa mizara koa ny ekipa, ao ny manaiky, ao ny tsy manaiky, fa ny fampafantarana na ny présentation ary aloha no andeha hidirantsika voalohany. Miaraba antsika tsirairay any an-tokantrano dia miaraba antsika rehetrarehetra eto. Ramatoa kely Ivoary, mpanoratra dia aktrisy. Izy sitraka mampitiana, mpikabary izy dia misehatra amin'ny fanabeazana. Tovovavy iray indray Tia Jejoa, izy indray misehatra amin'ny resaka taovolo sy endrika. Ianareo moa izany ny manaiky sa tsy ilay loha hevitra? Tsy manaiky izay. Izany hoe tsy hain'ny malagasy ny mampiasa ny tambazotra tserasera. Antony voalohany ataon'ny olona fialamboly fotsiny ny tambazotra tserasera, dia faharoa entin'ny hafanaovana asa ratsy ilay izy. Fa telo farany manimba ny fomba fisaina malagasy ny fampiasan'ny tambazotra tserasera. Eny ary, mankasitraka anareo telo mianadà ny amin'ny fampidiranareo. Ato amin'ny ankilana tonga dia telo mirahalahy be izao indray, ino andeha hoenohntsika ary? Sany razaka manana poeta sy mpanoratra misehatra kokoa anatin'ny soratra. Dia Iandry Rasoma mpanoratra ihany koa izy ary Itovo Ranona izay mpakasary Matianina ihany koa dia Efitra Itelolahy no iaron'izay sehatry ny Facebook izay. Miaro an'izany zay satria matoa maro mampiasa azy eto Madagasikara dia fa mitombo izany mahay azy ary voafehan'ny malagasy io amin'ny ankapobeny. Mankasitraka anareo. Mino izay fa mbola misy hevitra hafa ankoatran'izay hoentinareo rehefa aveo ka manasa anareo anaraka ny fandahakana izahay. Ianareo koa mety manana ny hevitra reo dia aseho isy alefaso ao amin'ny pejin'ny pasigasy, pejy ofisialy izany, rehefa hitanareo mandeha ao ity video sy tournagenay androany ary loha hevitra anio ity. Aorianany isa telo dia raikitra vetrany isa roa telo daoary. Haintsika malagasy ve sa tsy ny mampiasa ny Facebook? Voalohany indrindra aloha izany izay dia miteny fa voafehan'ny malagasy sady hain'ny malagasy ny mampiasa izany tambazotra tserasera ao anatin'ny tavam-boky ozy izahay na ny Facebook dia ao anatin'io izy io no afantaran'ny olona ny zava-misy rehetrarehetra sy ny zava-miseho ao anatin'ny tontolo izay tsy hitamaso ny manoloana azy. Ka izay ny antony hoe hain'ny malagasy ilay mampiasa azy amin'ny ankapobeny. Hainy ihany koa satria misy fampahalalana tokony ho aseho amin'ny olona tsy mahafantatra na ny olona tsy nahay nanoratra fa misy olona iray nampianatra na nahay an'ilay tambazotra tavam-boky dia afaka maneho an'izay vaovao na mampiseho izay na mampita an'izay afatray amin'ny olona tsy naheno azy ny mampiasa n'io tavam-boky tserasera io. Ie, tokony hoe izay mihitsy ny ampiasana anazy kanefa tsy izay ny ampiasantsika malagasy azy. Matetika ny zavatra ratsy foana no ataontsika ohatr'izay. Ohatra hoe misy zavatra ratsy iray mitranga dia iny no matetika resahanao, fa raha misy zavatra tsara dia tsy eo tsika fa ohatrany hoe zapena fotsiny iny dia mandeha any. Anatin'izay dia miteny ianao hoe hita ao anatin'io daholo ny rehetra. Ie, tena hita daholo tokoa fa ny ratsy no misongadina betsaka kokoa. Ohatra fotsiny hoe misy ny accident eny amin'ny lalana
dia maika ny olona haka sary dia hipoba n'iny fotsiny aloha hoe selfie ohatr'izay fotsiny aloha fa tsy misy hoe inona izany ny afaka tsoahana ao anatin'ilay izy ratsy ilay izy aloha raha dia amin'ny tiana rahave vaovao tsara ane zany vaovao pitan'ny olona anankiray izany mety hoe be da be ny olona tsy malala fa hoe nisy accidente ary ohatra hoe ambo manga kely nole fisin'le facebook nefany a nahita daholo ny rehetrarehetra zany hoe tsara zany ny fampiasana n'la fb ie nahita daholo izy fa tsy nandray andraikitra izy fa matetika na olona ny anaty taxi be na olona mandalo dia maka sary fotsiny dia zay fa tokony nefany tsy izay voalohany indrindra tokony hoe misy andraikitra raisiny hoe hoetiny iny a dia mampafantatra izy rehefa azony atao angeny hoe rehefa any amin'ny hôpitaly ilay olona voalainy sary hoe accidente tsy ity ohatrzaohatrazao misy havana mafantatra ve fa matetika to dia alaina fotsiny a dia eo ilay olona fa tsy mandray andraikitra akory iny olona maky iny zany hoe raha fahazahoko anareo zany hoe nareo manao facebook ihany fa ny côté ratsy jerenareo an-tan'ilay izy dia izay ilay mahatonga anareo hoe lasany amin'ny contre hoe tsy ilaina ilay izy satria ny anareo ny ratsy ihany zany jerenareo ao satria ilay ratsy mibetsaka fa tsy dia misy manao tsara indraindray ohatra za manokana manao zavatra tsara mampiseho ohatra hoe misy fianarana ohatr'izao ary roa arivo ny sarany fa tsisy deuxième mangamba na trois za manana fanontaniana kely ho anao zany hoe ianao ve eo amin'ny tambazotra manao facebook ianao dia fantatsao ve inona ny atomboan'ny facebook a na hoe inona ny antony tena nanaovana ny facebook mety hoe tsy fantatro ny atomboany fa hitako fotsiny hoe tsy voafehantsika amin'ny fampiasana azy anatin'ilay izy teo ihany mitenynareo hoe tsara lay izy raha ohatra etiko amin'ilay hoe accident teo ihany izany zany tokony hoe zavatra atao voalohany izany rehefa ohatra ka misy ohatra ireny a dia miantso tsy haiko pompier ngamba ny anatin'izay na polisy tsy fantatro fa tokony hoe izay izany ny voalohany fa ny mamaika ny mpanao facebook a dia ny aka sary a dia hipobaniny a dia izay dia miala izy fa vita izany hoe tonga dia eo dia mandray andraikitra anapiko kely an'ilay olona fa tsy azo atao izany mipibany sary iny aminareo anapiako kely an'la teniny sady amaliko nytenaoaloha zayfantaniksay sady amaliko ny teninao tsy mety ve le resaka publication raha ohatra hoe mahita zavatra ka ohatra n'izay le mety raha raisiko amin'ny accident ihany raha olona maty izy normal be raha avoaka satria tsy fantatra fa indraindray a olona manana karapanondro olona mbola afaka mamaly tsara izy hoe aiza ny tranony mety eo akaiky eo ihany ny tranony nefany ianao mahita anazy a dia tonga dia publienao izy tsy fantatra ao akory hoe ity olo ity mety manana hoe mety ohatra hoe nandainga izy tany amin'ny asany tany hoe ohatr'izao na ohatr'izao dia accident eo izy a dia efa maratra izy a dia mbola gafinao fanondroany koa izy a satria anoy ilay zavatra naseho anao tsy tokony eo amin'ilay toerana izy a nefa tonga dia naseho anao fa tsy manontany anazy akory ianao a dia lasa fo fanondroany indray izy izay le mbola fantany atery ambony hoe ao anatin'izay rehetrarehetra izay mantsy nisan'ny namoronana an'io tavam-boky io a dia misy ny hevitra lehibe any tao anatiny tao aloha dia misy ny atao hoe fiserasirana tao anatiny tsy afaka esorina mihitsy zany ny resaka serasera ao anatin'ny tambajotra facebook a isan'ny namoronana azy zany ho an'ireo mpamorona azy a eo ihany koa ny hoe filazana vaovao efa ao anatin'ny afatra ihany zany ka na ohatra hoe misy accident eo na misy zava-mitranga misy eo a ny accident fa no matetika resahanareo fa misy ihany koa nefa zavatra tsara zay tsy ho fantatra ny olona any ambany vohitra mihitsy raha tsy ny manao facebook ohatra ny havany ohatra hoe tamin'ny resaka ara-politika ohatra dia fizarana an'ireny zavatra omeny mpitondra ireny efa fotoana efa filaharambe vao eno ilay izy zany raha hoe sofina mepita ilay izy fa noho n'la facebook de hay misy an'izao ary dia lasa ianao mamonjy makany jerentsika amin'ny zavatra tsara ohatra foana manko ilay izy fa na io accident raha rehefa hoe alaina sary na hoe aparihaka na aparitahana dia tsy voatery amin'izay hoe sehatra ratsyzay foana no andraisantsika azy fa fampitana an'izay vaovao mahafinaritra azo atao raisina mahafinaritra zany satria nahoana nafantatra ny havany raha tsy nisy ara lay fampaharitahana fa lay zava-nitranga nisy teo a dia tsy afantatra mihitsy olona mety ho vero azy ihany fotsiny amin'izao lay olona namatimaty fahatany ao amin'izay resaka fampaharitahana vaovao zay raiso kely amin'iny satria atsika lasa mentehatra facebook foana zany ohatra ny hoe itoizako le resaka reo teo ohatra ny hoe misy maty d
de lasa ao Facebook sisa no declarer le olona hoe maty any fa tsy makany an-trano intsony milaza an'le iny. Ohatrany hoe zaho zao voatsiely nisy fahoriana atao aminay atao, tsy connecté mihitsy a, aery zareo mandefa message aminao Facebook hoe maty ny vadiny rahalahiko maty, tsy nalala mihitsy a, fa efa indray andro milohan'le izy a zay vao nalala. Nefa an-tranoko hitan'zareo, mombamomba nahitan'zareo. Tanao lasa mitehitra be amin'iny tsika am'le Facebook. Zay zao lafy ratsiny maharatsy an'ity Facebook ity, fa tsika lasa hoe ao Facebook daholo ny vaovao rehetrarehetra, tsy mipasy ohatra ny taloha tsony hoe mandeha makany an-trano na ohatra zany hoe maty ohatra fotsiny zany a, de mbola betabe no hoanoizako an'izay anao zay tsy sady hanoerako an-trano moa, satria ny fotoana hainareo tsara ny fandehan'ny fotoana sy ny vaovao. Raha resaka vonjovoana tenenareo teo ka mbola hiantso an'izy ary ianao fa tsy tonga de naparitaka ny vaovao a, manapatonga any amin'ny morga na any amin'ny hôpitaly efa mba any ava ny karakara azy a. Ny olona rehetra jitongeko tsy voatery hainao hoe dokotera izy, nefa mety misy olona akaiky manodidina eo nahitany vaovao iny afaka tonga izy de milatsaka tsehatra eo. Jerevinareo am'izany mahatsara ny Facebook a. Zaho koa mba te hanitana anareo hoe aza fikisena be rehetra ao anatra resaka vaovao loatra le izy, fa ao anaty Facebook manko tsy haiko hoe inona ny tsy hita intsony, fa tena efa hita ao daholo zao rehetrarehetra zao. Somary hita ao amin'ny sujet hafa koa le izy fa tsy voatery le vaovao ihany. Ny tiako tenena ohatra ny hoe resaka fanabeazana ohatra, de zay manko le resahana teo. Ao anatin'le fanabeazana le mpianatra amin'izao a, efa rapitso ny baka androany izy mbola miconnect. Tanareo lasa ao foana zany le fiainan'le ankizy, tanareo lasa variana be mijiry aleony mijirijiry zavatra eo Facebook a, toy izay mandeha mianatra lesona na ohatran'izany. Ao anatin'izay koa za tena anisany sarotiny amin'le izy, satria de ny tsika malagasy matetika ao anaty Facebook lasa manao an'le abréviation be ireny rehefa miresaka, rehefa manoratra. Nefa maninona raha manoratra zany? Tanareo manimba teny koa le izy an, ny tenareo hoe resaka SMS le izy hoe vetivety rehefa azonao fotsiny le izy de vita, tsy vitan'izay le izy hoe rehefa azonao fotsiny, rehefa manimba ny tenytsika le tanareo lasa tsy mahay manoratra intsony le ankizy, tsy manaja an'le tenytsika intsony tsika am'le Facebook ohatra na SMS iny moa SMS hoe afaka tapahako am'izay ve ianao aloha vetivetika iny tompoka. Ny anahy moa zany de hoentiko am'le hoe inona ny essence même le Facebook foana. Facebook a tamin'ny vankreena de zay mihitsy ny tanjona hoe ifampizarana, ifampitana, ifampiseraserana, ifampianarana. Fantatrao ve fa raha ozy ianao hoe manimba ny teny malagasy io a, misy amin'ny teny malagasy io, efa amin'ny teny malagasy ofisial tsara mihitsy misy ao, na de tsy mitovy ary ny dikateny hoe tsy exact amin'izay a, efa misy ao. Raha ohatra an'izay hoe le fianarana teo a, efa misy ny atao hoe courant ligne, efa mety misy an'izany ao anaty Facebook le olona ao, mety izay mahavariana anazy ao. De tsy haiko hoe maninona zany nareo no mahita mal partout hoe tena hoe ratsy mihitsy jerenareo amin'ny zavatra io. Nanyresaka na fotsiny ara hoe ho anay zany le manoratra, misy zaza malagasy zany mbola tsy nahay voambolana soratana ao anatin'io a, fa noho ny fampiasany an'ilay tavam-boky tserasera de hainla izy aive nydika zany miditra anaty afatra miafina mihitsy izy hoe aive nydika n'ity zavatra ity zao, satria izy mety tsy ahavidiny rakibolana malagasy zao lafolafo a, crédit tofana dimanjato de efa mahita de vitsanisa ny olombelona mandeha manoratra zavatra mahitsy teny gasy mazava be zany. Fa ijeriny raha ijeriny olona ao anatiny io tsika mino afa efa misy kosa maro ny olona manoratra amin'ny teny malagasy marina tsy hoe salanisa tena vitsy a no manoratra teny gasy mazava, de lasa ny tanora lasa mieritreritra hoe ty zany lamody ty le naonao NW tsy haiko le mamaky anazy. De zay le tsy fahaizanareo azy nareo, le zay le tsy mahaiala izy, fa raha raisinao am'le mahatsara azy izy a de hainareo tsara hoe nianatra tany nianatra nareo tany amin'ny karabola ny abidi malagasy, tsisy an'izany WSQ zany, tsisy an'izany abidi malagasy. Olona nianatra anao zany de no le mahanianatra anao de ampitanao amin'ny fomba tsara amin'ny Facebook, fa misy ny olona zay misy ohatra anareo zany zao le olona le mpampita anaty fonitely virus na le bibikely manimba ny kely singam-bolo mandavo mivositra agnaminareo raha fahitanay azy aloha. Ohatrany hoe ao anatin'io Facebook io any nareo fa nataonareo ao mahita nareo hoe itsy misy manaonao, de ozinareo hoe ratsy Facebook fa tsy lasinao miteny hoe IANU ny fanoratany fa tsy manitsy zay nareo. Teo voalohany teo manjary adiniko ozy ianao hoe natao ifampizarana le izy, ie tena nataontsika ifampizarana tokoa, fa
tsy risika mihitsy tsika indrindra ny tanora malagasy hoe ifampizara amin'ny zavatra tsara tsika aho. Raha misy zavatra tsara zarainao a, vitsy ho a, vitsy kely, tena olona vitsy. Fa jereo tsara hita erahantsika mahita angambany le resaka hoe plan Facebook, mety samy malala an'izany daholo tsika. Resaka hoe sex free end za ohatra izany, efa tafiditra be ao anatin'izany tsika no io Facebook io nefa izany mampita ny ray aman-dreny a, fa tsy heno an'izany ny tanora fa efa lasa mirona be amin'ilay fivoarana izay tsy takatry ny saintsika akory, mbola tsy voafehantsika akory. Lasa ohatra ny hoe ny ankizy izany amin'izao lasa tsy misy hoe ny tanora moa izany e, tsisy hoe fitiavana matotra fa ohatra ny lasa ohatra ny hoe hitetavany vola amin'ny zavatra tena ratsy ilay izy. Dia miparitaka ny video rehefa avy eo, miparitaka ny etsetraetsetra rehefa avy eo, dia mifamitsiny kanefa ny tsy fahaizantsika mampiasa azy na tonga an'ilay izy. Mahatsara izay zavatra izay a, au moins izany tao Facebook izy fantatro. Fanaovana sondage koa ny ilavana Facebook hoe ty ve tian' olona sa ty tsy tian' olona, ty ve tsara sa ty ratsy. Dia nareo izany olo eo dia nahita ilay sondage hoe ka ny abetsahan'ny olona manao an'izy mampiasa an'izy amin'ny ratsy a, dia tsy lasinareo nanitsy an'izay zavatra izay satria nareo mahita ilay statistika, dia tsy nanitsy an'izay nareo fa ozinareo hoe tsy ilaina ny Facebook ka. Nefa raha ohatra tsisy Facebook izany dia tsy hitanareo mihitsy izay statistika izay hoe izany anie nisy foana izany na tsisy ary Facebook e, nisy foana ny SMS afaka nanaovana izany sex friends na tsy haiko izay filazanareofa hatr'izay nisy ny Facebook kosa aloha ny roborobo be ilay izy en angamba metymety hoe mahatanorantsika dia mety tsy naraka zany tsika, misy angena atao hoe epistily taloha e, mandaingitsika raha mitantaratany io andray amandrenytsika tamin'izany. Amin'izao efa Facebook efa misotra any anatin'ny fandrosoantsika, misy epistily tsy hainareo zay soratany olo anaty epistilymitovy amin'izay zany hoe amin'izao vanimpotoana zavatra matotra kokoa fa za zao ohatra ny tsy mara dia mampiresaka vehivavy zato a azonao fa fa mety olo reny mety hoe tsy eo masonao ilay olona ilay izy izany lasa ialokalofan'ny mpanao ratsy ohatr'izay mihitsy ny hoe lehilahy ray a dia ampiresahany vehivavy rehetra rehetra ity ataony mifandofondofotra any dia lasa mifanalabaraka amin'ny Facebook, lasa mifanalabaraka ho an'ny hafa ihany koa. Dia ohatr'izay daholo izany mba mijereva izany a zavatra mba hoe inona moa ny tiako tenaina amin'ilay izy, nareo zao izy nareo hoe ratsy ilay izy, zaho kosa nefa mahita fa tena misy zavatra tena mahatsara ny FBR, tena be da be zavatra tsara ao anatin'ilay izy. Ianareo zavatra ratsy afaka mitanisa ary ve anao hoe mitany mbambala izay hoe inona izany tsaratsara hoe tsapanao hoe ao anatiny izany. Aleo tanisako anazy fa da ho tanisao ary tanisako anazy aminao a, asako izao fotografy, ahafahako manaparitaka ny asako aloha io voalohany indrindra. Ianao koa raha zao mpanao makiazy a ao anatin'ilay hoe ahafahanao manaparitaka ny asanao io. Raha ohatra ianao manana prestation tianao hita, Facebook angamba ny abordable indrindra, akoatrany hoe mandeha tele ianao a mbola sarotsarotra ny procedura mihitsy amin'izay. Facebook a même pas tsy haiko raha tena mahay azo otsinay ianao a 10 minutes dia tafiditra ianao dia afaka manao an'izay asanao izay. Na zay le fanabiazana ny tenenareo teo fotsiny nareo ange dia vatoralanao hoe fanabiazana zao ao anatin'ny fanabiazana misy ao anatin'io zao raha ohatra mba hitanay zao misy hoe vondrona sokoa tao resaka fanabiazana, misy ianao zany a matoa anao mampiditra an'io anatin'io a dia misy fitezana ao anatin'io. Na ohatra hoe zany zao ohatra nareo zao nareo le mpanakihana Facebook zao, nareo zao le olona isan'ny olona tsy hitaiza mihitsy nareo anatin'io Facebook io, satria raha mahita zavatra diso zany nareo dia tsy afaka hiteny aloha hoe mba hitsio ity nareo zay ne mahatonga anareo nareo a zany le anakihana fotsiny fa tsy jery an'la lalana mahatsara an'la Facebook. Raisiko am'la mahafotografy anao ohatra zao hoe fotografy any Tsimbazaza sy ny tariny maka sary vehivavy izy a, fa vita ny sary dia samy afaka. Fa ianareo fotografy a maka sary vehivavy nareo androany manana modely photo ray roa telo a, mitohy ny resaka iny noho ilay Facebook ary mitarika amin'ny zavatra ratsy matetika satria mila volonareo a. Ny ankizy tovivavy te haka sary a mazava be nefa tsika malagasy sahirana tsy manam-bola akana anareo dia te haka sary izy nefa eo nareo mampiditra santazy hoe ndao arytsika anao an'izao fa alaiko sarinareo. Dia izay raha tsy nanao an'ilay fotografy tao anatin'ilay Facebook ianao mety tsy nanana occasion iresahana bebe kokoa. Mety hoe misy ny fotografy manasiramzany ve anao fa mety hoe lasa 10% ny ahafahany maditra ao anatin'iny dia raisika foana ho a fa raha vao misy antya efa mbola pellicule argentika tamin'izany nakana sary
efa be mipaka sarina laza fa noho ny tsy fisin'ny Facebook, aza miteny an'izany nareo a, noho ny fisin'ny Facebook a dia mba nalaza ilay mpaka sary a, dia misy koa moa ao anatin'ny Facebook io ihany dia mbola mahatsara azy ilay fidetavana vola ao anatin'ny Facebook a, mahasa rehetrarehetra amin'ny fidetavam-bola. Mila tafiditra vetivety eo anatin'io manabotsina kokoa ny ny any am-paosinao zany ianao raha hoe noho ny fisian'io Facebook io, ary zay mbola toy antoananay ankehitriny hoe ny Facebook zany a azonao hoentina misehatra maromaro zany fa tsy hoe mitakona amin'ny vaovao ray fotsiny hoe accident na soratra. Nenay koa zao zany dia hoe resaka soratra koa zao izy zao dia efa afaka hitezana manoratra zay dia hita ao anatin'io zavatra soratana io, makasary tovo a hita ao anatin'io, na dia ny akantony zavatra alainy fotsiny ary dia misy poezia ozy zay ao anatiny a. Aiza ho izan'izay maratsy ny Facebook ary zaho vao avy nividy akanjo ngambany tamin'ny herinandro ambony, dia publien'le olona le sary tsara be daholo ny zavatra voakany eo, maka fotografy ohatra anao mihitsy izy, dia reto seny le sary a lasa menamena mahafinaritra be le akanjo a, tonga tao an-tranoko le izy ratsy be, tsy nety andoa vola nefa tsy manaiky izy satria lany fotoana izy. Dia ahoana zany tsara ve zany le izy fantany olona amin'ny Facebook? Lôzika mihitsy ianao zany raha any amin'ny partina misy anao fa tena hoe hoentinao amin'ny ratsy daholo mihitsy zavatra rehetrarehetra. Raha ataontsika raha hoe mipetsaka amin'ity seza ty ianao, dio izy ianao hoe ratsy koa mipetsaka amin'ny seza io zany rehefa mipetsaka elaela eo ianao. Fa le izy a raisinao exemple izy teo hoe modèle le olona, dia te tsy haiko izay filazanao azy teo fa tsy fa mifaka amin'ny sexe zany ley izy zay raha tonga dia atao mahitsy be. Zay ny tiany tenenina fa ny fiaramiasa ny tombohany iny, ny fiaramiasa hitany sy opportunité hitany tamin'iny tseritseretinao mihitsy hoe nisy. Ary izy a raha nanaiky an'io a libre arbitre ny fiainana fa tsy nisy zany mihitsy teo hoe iny fa forcena na ohatraohatra zany. Amin'izay resaka sary zay ihany tovo a anitarantsika sainy reto tsy mpanaiky reto efa mba nahita n'izany ambilobe zany ve ny tongotrareo? Nefa zany tsy alefa ny tele mihitsy hoe ohatrohatra zao ny akanton' zany toliara zao zao ohatra misy malaza ny vaovao hoe any ny fanatanjahantena amin'ny mpiasa fanjakana fa raha tsisy ny Facebook a tsy ho hita masotsika mihitsy zany. Raisintsika taloha fotsiny ny telegrama fotsiny sy ny fahita lavitra, zay fahita lavitra tsotra raha itokana teto Madagasikara naharaka vaovao ve ny olona tamin'izany? Am'izao nefa nankelona ny lehibe ohatra dia efa makirakira ny Facebook rehefa hoe ianao no mitondran'io a ampianarinao zanako hoe zao ny atao anatin'ity tezaina ao anatin'ny fahatsaran'ny Facebook zany zaotsyanao any e. Tsy mety zany ho anareo mantsy zao le atao hoe anjely mampinoany demony. Milaza an'izay mihitsy ianao hoe ankizy, tsy haiko raha efa na mahitinareo misy bandikely zay ao amin'ny Facebook ao, tena raha ny zavatra teneniny aloha dia tena contre tanteraka satria zazakely ohatra ireny a mbola tsy tokony tenytsy tsaroko ilay hoe manina ny tapikandrona mamiratra nohony jiro ny jirama zay ohatrazay iny zazakely tena teneniko mihitsy hoe mbola zaza satria tena mbola zaza loatra izy ny zavatra teneninya le tanjony aloha tsy haiko loatra fa ny hitako a mbola misy zaza koa manaraka azy mbola ivoatra la zaza mbola amola ivola ahoana ny lasako azy ireny zany mbola amola vola ny fiainana izy ao ariana dia iny zazy iny no arahany a ny zavatra teneniny a lasa miainfiandaso a idirako kely le resaka sary teo le sary teo ozy ianao hoe manina Facebook aloha sisy sara dia hitanareo amin'izao a samy manao Facebook le izy manko miteny sony hoe zahay tsy tia sahina le frazinao tsy tia Facebook tsy ihany la izy fa le fomba fampiasantsika azy ny tsy mety ohatra be da be ny ankizy vavy ataoko hoe vehivavy ny tena mpanao an'la izy hitanareo makasary izy zao normal loatra zao dia vitsivitsy ny chaîne manala pataloha izy hitanao lasa miteraka retisainao anazy la izy hoe bébé chaîne na ohatra zany dia lasa manao sexy eraky Facebook dia vody rehetrarehetra io aseho eraky Facebook io. Hitanareo zay le manimba an'le fomba fisainantsika malagasy lasa niova tratran'le izy satria lasa manenjika jaime atsika manenjika jaime indrindrindra vehivavy a lasa mivarotenao anaty Facebook tratran'iny satria tratran'ny bandy koa vao mahitany dia hoe ay le ty de tonga dia misy sarany kely avy eo azonareo de lasa mihitsy na tsy metehatra ny jirama fa ny tapikandronao mamirara dia ampy ahy zay re izay a zay mihitsy hitanao mety hoe iny zazakely iny a peut-être ny tanjony hoe alaza de le raha malaza zay ny tanjony a inona ny tokony ataony bad buzz ny hitany nety taminy d
dia nak tahu le is, hanya boleh fuga cuit le Facebook yang saya faham ni tentu om le anaknya we. Le saya cerat si saya ke sini lah. Saya ni tak mau pernah sah. Facebook. Pada pin mana asalnya Facebook we, mbak ramanuk mana buat manusia cepat so is. Di anda fasan sah, baca cistik yang pada piau di ini le tina reole cerat ya. Pada pemin sah. Di pesen pemin tafuin ufain yang saya ni naranin ufain yang le tina ilavan ya. Saya ni mahu sah cerat san. Ratsan ni stumana reuan le izy amin'ny Facebook aloha izany. Le utilité amin'ny foana ny resako eto. Fijerevana sondage Facebook. Fanaovana sondage resaka izay menao teo a, matony olona mitady izay ma teo fantany hoe tsara ty zavatra ty sa ratsy. Matoy io PSM ma. Tenena micro sefa tsy anao ry sitraka. Tsara ve le mampisesio vody raha Facebook sy mietsika aminao? Satria manko ny vehivavy lasa manen ni sana jema ina ah fa zako mba manao dia manina mety mety vavy nanao an'izay zany misy lehilahy manao Facebook misy vehivavy manao Facebook dia manina ny vehivavy rery manao an'izay izay le tena hoe vehivavy mora zavatra fa le vehivavy ao Facebook aloha hatreto tsy mbola misy hoe tsara tsaranareo fa ohatra ny lasa mivadika zavatra fa le Facebook avy eo azonareo lasa tanareo izay le tenenoko izay lasa mifirimbirina be le teniko hoe lasa manenjika n'iny dia lasa amin'ny voalohany za amin'ny voalohany izy manao ohatra zao dia vao nanalakanjo izy dia efa nitombotombo zay miakatra ny réaction zay mihitsy mba te ahenao ny andry aloha zay za zao raha nanao FB di tsy afaka nyteneny jiramany mihitsy raha tsy tao amin'ny FB alahelo koa amin'ny jiramany teneny keto noho le fahatapahanjiro lava tia dia mba tao zany nanehokevitra momba ny jirama hoe ory jirama so dia efa mba tsirariny ohatra izay a so dia mba tsirariny loatra rety fahatapahanjiro lava sy lava reny isan'andro ity ohatrazay zao zavatra tsara zao zany dia efa reny jirama ve ianao tsy mankoatra mba manao an'izay koa tsy mifadi mihitsy dia androany a te hiteny aminao hoe rehefa misy zavatra ilainao a tsy ny olombelona rehetrarehetra ny ataonao any ahonan'la hevitra fa tonga dia atony la olona raha misy zavatra tianao tenenina anazy a tsy mahafalifaly anao aza atao eo amin'ny miranao fa tonga izy dia atony zaho ilay tsy tiako dia vita fa tsy voatery any amin'ny Facebook ohatra raha hoe TV plus izany ohatra ny alahelokoa dia manana bureau zareo a dia manantona any ianao dia miresaka amin'ny manana telefonisatria tena zay mihitsy sa mba mahita an'iny daholy ary sady mety mahatsapa hoe tena mariny zany zavatra ny lasainy azy dia tsisy idiranay ilay alahelonao fa izy dia reglenareo ny anareo satria manohana an'izay teniny ramatoky Elivoara izay zany satria tsaiko tsy voavoalohany a nisy ny resaka ankizy a tratra ny dépression tao anaty Facebook a hitatsika kosa angamby ireny lasa tonga hatrany amin'ny famonotena satria ao anatin'ilay Facebook a alaina baraka ao anaty satria izay nareo izay nle ny mavoa anareo izay mihitsy le mahatonga anareo hoe tratra ny dépression amin'izay anareo satria tsy hainareo tena tsy voafia anareo mihitsy kay le Facebook raha faharoa izay fanampilin'ny teniny andro teo a le hoan'ny teniny andro teo koa zao ray le hoe malahelo aza ohatra hoe nisy orinasa ray a mafako ny alahelo anazy na hoe toetran'olona ray araka le teniny ramatoakely tato hoe raha misy zara matezitra na aminao dia tonga dia za natona na vaza teo amin'nyrindrinao a dia hitana mety tsy anao rery fa mety misy olona mitovitoreo nareo telo mianadaza ohatra ka isy olo indre mandeha mijery an'iny zavatra mpitaiko ona to dia miaro hoe ah tsika telo mianada ty teneny ity fa tsy za rery ianao mora tena ianao nanao an'la zavatra tonga dia voatsindrona any anatinao zay le fahaizany idira kokoa anatin'izay ianao mantsy mpandalina mahamalagasy ianao ohatr'izay zao ohatra hoe nataonao teo amin'ny mura le izy misy afaka mipartage anaty groupe rehetrarehetra hitatsika angamby ireny video wendy catalina ireny hitatsika ireny zavatra tsy tokony ho hitan'ny anada ohatra ireny ianao mpandalina ny mahamalagasy a tsy tokony ho hitan'ny ray ireny aiza ho aiza amin'izay zany le mahatsara an'ilay satria lasa tsy fahaizanareo mampiasa azy foany efa hitanareo fa ratsy zavatra tsy mbola aparitakareo foana ihany maninonao ary nareo zany raha naparitaka zavatra ratsy manina raha voaka tao izay ane tsy miteny hoe izay manaparitaka zavatra ratsy efa miteny zahay hoe tsy haitsika tsy ao anatin'ilay mitenanareo zaho hoe nareo le mpanaparitaka azy fa nareo le tsy mahay mampiasa azy dia manaparitaka azy communauté zany représentenareo fa tsy manonjy olona hoe ianona na ianona na ianona le nanaparitaka resaka araka le amaliko ny teniny tinatatsy a jerenareo amin'izao zao tsika makanesa fotsiny ianao amirovana ilafy fa misy sary aho hitanao a misy mpianaka misy mpifady mandeha dia hitanao hoe inona sary hitanao amin'ny rovan'ny lafy io isika malagasy zany nefa nanananaizay teo tsain'izay fa tsy hoe noho ny fisin'ny Facebook dia hoe sary ibridana tsy atompoko misy sary sikotra tsara tare zay hoe lafo iao a dia jereo tsara
hitanao tsara fa misy mpianaka misy olofady a mpandalo zany rova zany efa mpitahiry kolontsaina malagasy vetivety ianao aloha eo anatin'izay koa le hoe nareo misolo tenany olona mandany sy mandany mpampiasa facebook mato zany nareo manda nareo zany mahatonga le olona hoe tsy voafehy anareo aloha izy ary tsy hoainareo mihitsy ilay izy de anareo ihany nefa manimba ny tenanareo fa tsy izahay mahay mihitsiny tsisy raha olona mahay mampiasa facebook sy miti facebook a tsy anaparitaka zavatra ohatra zany fa noho ianareo ohatra hoe raintsika fotsiny ny ohatra sehatra hoe tony isy mpanakanto tony isyiny mety noho ny tsy fahaizany de asiho an'le zavatra fa raha ianay zay zao ohatra hoe mampiasa n'ity facebook ty de zavatra tsy hoainay mihitsy no asehoanay na voafehanay misy ary ny na tsy fantatra ary ny reny olona misy mampiasa mpangalatra na fitafiana fotsiny telefôna angalarina de akansary nefa telefôna angalarina tsy hain'le izy fa etoeto fahatan fotsiny io misy facebook mila mbola entoka anampiana zay zavatra tenyn'izay a hitanao a ho anay mahay an'le izy a fantatsay fa ratsy le zavatra mipostenyle olona voalohan'ny postehany iny de mipetraka izay hoe ratsy io signalenay raha azonay atao misy an'izany hoe signaleny ity de mandravina video io ainareo zany de maninona zany nareo mipetsaka tamin'le hoe ratsy no mipartage an'iny de mipartagena ihany nefa ohatra anazy zao a haiko le facebook de mahita ny fampiasan'le tsy mahay anazy a maro anisa no mahatonga anay amin'ny tena tsy hain'le gasy azonareo de aka zay koa tsy miteny hoe tsy mahay nareo fa le représentenareo no teneninay ray manontolo eto fa tsy miteny hoe nareo reo le tsy mahay aoanao manao nareo foana de vadiko kely zao ny nareo tsy tia mihitsy anery io migavigavy olona any anaty fb io fa raha tena zay ny tsy hoe tsy tia tia zay fa fantatray fa tsy hain'ny akamaroan'ny olona ny fampiasana azy tsy ilaina raha mahay mampiasa fa tsy ilaina satria tsy mahay mampiasa anazy ohatra fotsiny zao a misy olona anankiray zao manangana konty anakiray hoe nareo zany tonga eto iadevitra hoe ilaina le izy fa misy tsy mahay azy nefa tsy zay le izy fa hoe ilaina sa tsy ilaina fotsiny tsy mahaina kamaroan sa tsy hainy gasy le facebook tsy zay zay le fantanyntsika hoe aitsika malagasy ve ny mampiasa ny facebook sa tsy haitsika nareo miteny hoe haitsika nareo miteny hoe tsy haitsika fa misy hevitra fa mbola teny raha matoa kely hoetiny ohatra zao hoe za zany misy olona anankiray hitako te fantatra anazy bebe kokoa hatramin'ny zavatra tsy tokony ho fantatra tiako ho fantatra de maka endriko olona malaza ray a raisiko ohatra hoe alaiko ny sariny de anaovako konty anankiray de tsejotsejo tsara zay sary avoakany ao tonga de publieko tonga de publieko ary matetika tsika eto madagasikara raha misy olona mitondra konty faiky anankiray a ohatra atreto aloha mbola tsy hitako nazava hoe tena nisy ny gadra ve nampiasa konty faiky an'olona anankiray ohatrany mbola tsy nahita de hoetiko ny sariny de manao hoe izy a de eo a mangataka hoe za te eo na amindri za ohatra zao za le mpiasa amin'ny tv plus za afaka mamay fafapo andri ohatra ao de farany tonga ny resaka hoe le resaka facebook mantsy le koko sava ohatra zany ohatra zay de farany tonga am'le hoe tiako ndri andefa sarindri aa de ny olona matetika ny tovavy malagasy a rehefa mahita olona malaza anankiray de mora roboka de lasa eo de zay tonga tsy ny avany amin'ny facebook na tonga an'izay fa ny fitezana ifototra mihitsy a avy any fitezana anao na tonga anao fototra mihitsy raha nitezainy ray aman-dreninao anao hoe ti misy teknôlôjia hoentinao mikarakara hoentinao soavanao ny fiainanao mitaizany facebook fampitehan'le facebook fa ao facebook satria tsy fantatry ny olona io olona io tsy afaka miresaka zany fa raha hitany amin'ny tele io de mionona izy mionona mahitany io tsy ampy amin'izay ny communication aminao ilaina ny communication zay na tenenina hoe afaka resainao a ny ao amin'ny tele nganao afaka resaka ampany ohatra raha tsy misy ny facebook de afaka miresaka ianao miresaka ianao anatin'io ao anatin'ny fahaizanao anazy sy ao anatin'ny hoe ilainao izy matoa ampiasainao faratranao ihany e aza miakanjo anao raha tsy ilainao ny akanjo e de efa tsy tiano tsy ilainao amin'ny mampiasa ny facebook na hoe hainao mampiasa azy a de aza ampiasaina fotsiny izy de vita fa raha tsisy ny facebook a tsy voatery hoe tsy afaka iresaka aminazy a mety anao emission izy paniany vontovorona mipetraka ianao a mazongano mipetraka afaka eona ve ianao sy fanymety manao tsy marina zany zay le hotenaiko anaarak'izay tsy fionany zay mihitsy mahatonga le hoe andefa sary andefa zaozay anatin'le izy fa lafy ratsiny rehetrarehetra izy fa ho anay mife sy mikirakira ny facebook ny tenenanay hoe ain'ny malagasy ary mino fa efa any amin'ny valopolo isanjato ny malagasy efa mafey an'io ny roapolo isanjato zany le bibikely ohatra anareo le manimbanimba azy ao reo mety masimba azy satria nahoana rehefa tsy tianao fotsiny tsy ilainao izy de aza mampiasa e
ohatra fotsy za zao tsy tia mifamantaranora tsy tiako tsy laiko zany fa mety any ambanako zany de tsy laiko fa ny facebook a ain'ny malagasy satria mato manana finday daholo ny malagasy a mampiasa facebook za tsy manda hoe tsy hain'ny malagasy a fa misy mahay fa vitsy anisa ohatra fotsiny hoe Antso Beaumartin nataony ny facebook mahita volo izy tena hoe hainy e iaina le izy fa vitsy anisa kely tena kely fa ny ankamaroany tsy mahay de simba manimba n'le sasany le vao mianatra kely simba daholo aminany loha hevitra atsika hoe inona moa izy teo hain'ny malagasy sa tsy hain'ny malagasy tsy hain'ny ankamaroany malagasy mety hoe 90% tsy mahay 10% mahay mety mijereto misy an'le mahay fa vitsy de vitsy andrasoa vitsy de vitsy tsy hain'ny malagasy le izy enao manko miteny hoe vao misy miteny hoe hain'ny kely de lasa hoe lasa miporo aminareo fa ohatra fotsiny a ohatra hoe a ohatrany hoe mahantra ny malagasy gasy rehetra nga mahantra andrarajoelina nga mahantra ohatra fa ankabeazan'le gasy mahantra de hoe mahantra ny malagasy azonao ohatr'izay le facebook fa tsy hoe hoe tsy mahay daholo ange le gasy loha hevitritsika hoe hain'ny malagasy sa tsy hain'ny malagasy ve ny mampiasa zay le azavaiko aminao zany ny akapobeany tenenay fa tsy hoe tsirairay sady miaro tena ihany ianao amin'izany manko raha vao manapatapaka anahy eo hoe tady mahay ihany ny sasany ok ao ny tiako tenenina aminao hoe le loha hevitra hoe hain'ny malagasy ve sa tsy hain'ny malagasy le izy ozy ianao na mi exemple teo hoe misy olona any anamboatra compte faika de tsy haiko inavy le nytenenao teo fa efa fahaizan'izay zavatra izay fa ny fitazaina anazy tany an-tranony tany a efa hoe angalangala tsy asi ohatraohatr'izay mihitsy de nakao facebook izy a de nampiasainy amin'izay le izy fahaizan'izay fahaizany mampiasa la tambazotra sosialy arak'izay nitazaina anazy tany ao de mahay foana izy zany amin'izay peu importe ampiasany an'io de mahay izy aloha ao oui mahay izy satria mahay ny de le mahay amin'ny ratsiny aka ny ainy fa tsy mahay amin'ny fa nyanareo avy pre a nijerenareo amin'izay le hoe fahaizana tsara sy fa fahaizana ratsy tokony suje hafa indray zany hoe mahay mampiasa facebook tsara vetsika sa mahay mampiasa facebook amin'ny ratsy teny anao nefa zah fa ndray mandrendrehetra mino ve anao fa tsy mitaizany zanany amin'ny tsara izy fa influencen'le facebook izy a de mivadika teneniko anao fa mety misy zanaka pastera tena tezainy ray aman-dreniny amin'ny tenin'andriamanitra izy a fa mahita zavatra ao amin'ny facebook izy hitany hoe iny olona vedety be malaza be iny kay pute de luxe iny mahazo volabe izy ohatr'izao izy malaza izy iny izy fa lasa mivoana fa tezainy la ray aman-dreny izy fa mivoana noho ny fisian'la facebook ovaitsika kely ndray ny resadresaka manimba ny fotompisainana sy ny faendrena sa mampandrosa la facebook zay zao anareo vao tokony hamaly azy rehetrarehetra zay ao fa teo anareo a tokony debater nareo hoe tsainy a de inona le tsy aizany azy fa efa zay zany le izy de ahoana manimba ny fotompisainana sy ny faendrena sa mampandroso ny facebook tena manimba fotompisainana mamalagasy atsika ny kolotsaintsika manimba tena manimba tsy manimba tsy manimba ndray izy satria izao misy hoa kolotsaina zay tsy fantatrytsika akory nefa tsy nampitany ray aman-drenytsika atsika akory io kolotsaina io fa noho ny fisian'ny facebook de anao manana nanovy kolotsaina hafa vaovao zany anao amin'ny maha kolotsaina malagasy io a kolotsaina mampiseho vody zany any kolotsaina mety efa tany an-dafa e fa nyraisantsika taty fa nanao ihany tsika na tsisy facebook ary izay ny ilazako hoe manimba le izy satria tsy nahitan'izay le malagasy raha tsy misy le facebook de nanimba tsika le izy zay mbola nyvoleno ny vahiny tany amintsika ihany no natonga tsika fa tsy avy amin'ny alalan'ny facebook zay le niverenanay sitovy teo hoe miainga ny fitezana amin'ny alalan'ny facebook ka afa amin'ny alalan'ny mampandroso anao a ary a tsy hanimba ny toetsainao mihitsy raha manana ny fitezana fototra ianao ny fitezana fototra tenenay zao ohatra hoe zanako raha ohatra ampiasa facebook ka notezaiko izy anoratra de manorata fotsiny rehefa zay notezananao de manorata na inona zavatra misy eo na inona de efa soratra nytezananao anatiny io de zay fa mino ve anao fa ho soratra fotsiny no hitany zanakaoanaty facebook fa raha zay nanabiazanao anazy misy io ka tsika tsy ho soratra rery no hitany eo fa ho hitany eo daholo daholodaholo ny zavatra zay le mampandroso azy natao hoe miroso any nyaleo amin'ny toerana ray mandehany aloha e zay natao hoe miroso a nampiasa le facebook ianao de miroso nakaty aloha zay zany natao hoe miroso anisy toetsaina vaovao zay efa nyteneniko teo milaina izy a tsy hainy mba ny toetsainao mihitsy izy a ary ampandroso ny facebook
Hitanao na anay zary ty raha tsy dotonay mitmb satria resinareo raha vao zay telo no mitmb io. Tena zay ve? Tena zay ve? Mandroso miazakazaka be any amin'ny famotehana le izy fa tsy mandroso any amin'ny tsara. Mamotika. Tena ny ankabeazan'ny tanora malagasy tsisy hoe virijia miditra any an-tokantrano intsony. Satria efa maty simba an'le fiainana. Miodina kely izy dia olona mikoty anazy, miodina kely izy ameko dimy alina ianao fa andao, miodina kely izy dia MP kokoa miafara amin'ny fikotiana foana. Farany a na endry be ary izy dia miboriko any saina. Diso zany. Efa izay le tenena firenantsika amin'ilay teny mitovy teny hoe efa izay le fahaizany, efa miroso izy zany mitady fahaizana sy fahalalana hafa ankoatra n'le zavatra tokony hizorany, efa fahaizana sy fahalalana zany ho an'ny mpampiasa Facebook. Kolontsaina malagasy efa hatramin'izay koa nisy ny hoe valabe. Mba tatava amin'ny internet eo ina dikan'izany fa tsy sarotra be ny anasavasaa nefa anygasy zany satria mety efa fantatritsika fa ratsy le izy. Dia raha ohatra ka zao za manokana nanana boky a fianarana na namaky baiboly foana isan'andro fa rehefa tonga ny Facebook adiniko iny mety mbola manao aniny fa sisy miresaka valabe fa ny valabe teto imerina ihany nisy ny revina ko amin'ilay hitondranareo azy iny hoe misy fitombenana seho foana teo na tamin'izany ary mbola tsisy teknôlôjia mihitsy eny efa iazay tenenko anao teto imerina ihany nisy aniny revina fa zay le teny verenako le teny ramatoa kely tato hoe lasa influence le akizy tanao le zanaka pasteur ohatra ny ohatra ataontsika any normalement zanaka pasteur zany a voataiza za nahita na za zao nahita zanaka pasteur azanareo nifankatia tany anatin'ny tranotrano tany le zanaka pasteur sy le bande inona nataony de sipa mihitsy no manao vidéo maka caméra de ein izy no mandeva de paritaka le vidéo afa baraka le pasteur teo an-tanàna teo zany hoe tsy le tsy voatery le fanabeazany ray aman-dreny any no mitondra an'le izy fa le fiarahamonina koa nge le Facebook nge lasa fiarahamonina e azonareo de reny le mi-influence an'zareo hoe lasa manaonao foana lasa manetsika telopolo isanjato fanabeazana ho andray aman-dreny ny efapolo an'ny Facebook ny ambony an'ny fiarahamonina manodidina. Tanareo lasa fiainana be le Facebook amin'izao misakafo kely de eo de manao an'izao de tanareo lasa ao daholo tsika de avy eo tena lasa ao zany le fiainana de tsy amiry amin'le ao an-tokantrano intsony le mibaiko antsika fa le zavatra miseho anatin'le Facebook. Iantry aleo iteny any iantry fa tsy maninona na maresy ary nareo fa aleo iteny iantry. Ohatrany hoe bazenareo be foana hoe ratsy ny ie fa mampandroso sa tsy mampandroso le izy aloha hita hoe mampandroso tsy tena mampandroso kosa aloha satria alalana zavatra be da be raha ny vaovaony mpihitana ny vaovao eto a hitantsika ao anatina Facebook daholo zany fa tsy voatery hoe zavatra ratsy ohatra ny anareo foana hoe mampiseho anina de hoe anina de arak'le teneny mitovy teo hoe raha eto ianao a tsy janona eto intsony zay le efa mpandrosoana manko eto ianao de eto de ohatr'izay foana io zany fa raha tsisy Facebook a mety nyroborobo be ny tele nyroborobo be ny zavatra hafa mety misy zavatra hafa mivoaka koa ampifantarana hoe video ndray andeha anenjika video ndray zany tsika ka ohatrafantarana le vaovao ny avelany eto amintsika fa nisy ny Facebook de ohatrany lasa ny onona niny fotsiny ka le izy aloha hoe vaovao eran-tany eran'zao zao zany hitanao anatinynanaraka vaovao foana tsika eran-tany na tsy teo Facebook fa zay le hoe ao anaty Facebook tsika lasa mitondra ny tenantsika hoe mamorona profil de lasa teo videte daholo de lasa teo azonareo de lasa fiainatsika manontolo ny ao fa raha ohatra hoe andeha hijery internet Google tsy voatery manana profil angena ao hoe fa mijery fotsiny hoe actualité na tsy haiko na video na raha ohatra zany hoe misy ankizy kely saina de ozinareo hoe Facebook ny nakely ny saina io raha manao Facebook ay anisan'ny mahakely sainany ankizy zany nanapa-kevitra zany izy hoe andeha hamoaka an'ity sariko mibrida an'ity a de ozinareo Facebook responsable an'io fa tsy Facebook satriaspara mihitsy zany eo na tsisy para de responsabilité ho anazy mihitsy zany fa de hoe Facebook ny efa nitaizany toetrainy teo de izay na tonga anazy an'izay tanao le izy amahita ve zany de tsy maintsy atao daholy amin'ny fiarahamonina zany hoe efa hoy inareo teo hoe ao anatin'ny fiarahamonina kely na sakafo kely ny Facebook tsy azo ialana zany
mahatsara azy moa zany de efa tafiditra izy fa raha zavatra ratsy hoa raha ohatra tsy nampidiriko zany ao anatin'ny tokantranoko zany. Mahatsara azy matoa le akeko isan'ny mpitaiza izy zany a, de ny akeko ny Facebook araka le averina ihany aloha hevitsika teo hoe mampandroso tsy mampandroso, mampandroso izy. Raisinareo toerinareo hoe tsy mampandroso izy fa mampiova mampiako ny toetsainy na hoe mi-influencer ny toetsainy indrindra fa ny zaza malagasy ny Facebook tsy atompoko. Ianao na matoa ny voraisinao anatin'ny fiarahamonina izy a de afaka mitaizanao na fiarahamonina izy voatery taizanao any amin'ny tsara foana e, tsy tezanao any amin'ny ratsy foana koa ny fiarahamonina fa mianao amin'ny mahafiarahamonina azy dia voataizany eo anao milona ao anatiny aloha ianao asakasaka ao amin'izay avy eo a ohatrany hoe tsika miaraketo a. Za ve ohatra hoe anoratra amin'ny teny frantsay nefa na tsy hoainao kory ny teny frantsay na tsy hoainao ny teny anglisy de ekenao zany satria matoa ianao manaka zay tafito anatin'le ankohonana kelinao zany ompiteny angalo frantsay na mpiteny anglisy io a ho an'ny mpampiasa Facebook efa raisika ekentsika matoa anao zany mampiasa an'io anatin'ny findainao misy an'le efa kely iny a de manaiky azy ianao zany a ary zay zavatra misy eo a de ianao ny responsable voaloha tsy hoe nanalakanjotaria de ny Facebook zay a natonga an'io lasa kely saina no ity Facebook ity tsy atompoko. Anao ve efa manimba ny tokantrano malagasy ny Facebook? Tsy ako atompoko. Teneniko anao a fa rehefa misakafo ny olona zao eo amin'ny an-tokantrano na tsy haiko any amin'ny restaurant tsy mifantoka ao amin'io, tsy mirahina ao amin'io zany fa alaina aloha ny sary de ny sasany efa mivavaka ery de alaina ny sary de atao story aloha neny sasany efa lany ery neny sasany micro ase neny sasany mbola selfie miaraka misakafo. Hitanareo azay izay mahatsara azy tiapisio tamin'ny tantaran'ny malagasy fa tsisy zatra hoe zao zay mba nihinana an'izao de alainay sary de hitanareo ao anatin'izay mihitsy a tsy haiko raha efa eninareo a misy ny ao anaty Facebook ao groupe efa malaza zany tiako ny ankohonako misy an'izay ao raha resaka ohatra hoe resaky mpivady resaka tokantrano zany lasa ao anatin'io ao anatin'io groupe io daholy a ny olona mitantara ny problema nefa tokony mbola vita resaka any an-trano mbola tokony resaka mpivady any am-pandriana izay mihitsy ilay izy de nefany a ao ao daholo nefa mbola efa mbanandalo teo anaty teo ambany masinao zany zao ny anaovantsika azy a. Azoko le afatra tianako ampitaina ho anareo manokana hoe aina tsara aitsika ny mampiasa anazy satria nareo no micontrôle an'le izy zay le tianao ambara zay le tianareo ambara hoe nareo no micontrôle an'le Facebook fa tsy le Facebook no mi-influence anareo. Nareo kosa miteny hoe tsy haitsika le izy satria le Facebook sy ny zavatra misy ao no mitarika atsika anao zavatra ratsy zay le izy a tsy maintsy hofitintsika nefa ny hevitra mety misy hevitra mbola tianako ampitaina mahatonga anareo milaza fa rasa ny Facebook tany soa fotsiny le izy fa azazavaina mba ho fantatra anay any an-tranoko hoe zao ke le tena tiany zareo ambara mahatonga zareo milaza hoe ratsy io ankoatran'izay voalaza teo nareo koa raha mbola misy a de zay vita zay de mitondra fanatsarantsika raha tena milaza nareo fa hoe ratsy le Facebook a inona ary ny tokony atao mba hatsara an'le izy satria mety tsy ho foana antsika eto Madagasikara mihitsy zany Facebook zany raha nareo kosa milaza hoe haitsika io a inona no hevitra hoentinareo aroso hoe reto a fa tena aminay io raha reto ny fomba ampiasaina azy fa andao aloha tany sao vetivety le izy raha mbola misy hevitra. Le anisan'ny maharatsy azy a de ao ny alokalofa mpanao ratsy ao ny anaovan'olona ny asa ratsiny ao ny ankizy no mamola vola tetidratsy anombanany sasany zay. Ny Facebook zany a misy lafy ratsiny be da be ohatra fotsiny ny tena raisiko manko le resaka hoe ankizy mbola mianatra teo hoe tena ny ankizy lasa tonga any an-trano ny hariva ohatra tsy mianatra lesona intsony a fa tonga de hoe firy ny jaima koato fa inona ny message koato de ao anatin'io koa ny ankizy be da be ny raha hitanareo ao Facebook io le tena manao an'le hoe groupe misarany kely a ankizy mibe da be tany tena ankizy 15 ans 16 ans 17 ans aitsitsika rerareo samy copy an'le misarany kely a de ohatra zany hitanao simba le ankizy de ao koa le zay zany resaka ohatra hoe ao an-trano tena variana be tsisy nininona vita ntsony ny na sasa lamba na sasa vilia na sasa nininona variana le ankizy am'le Facebook tokony de ny farany le lasa hoe ty resaka sary teo lasa miboridandridany eraka Facebook ny ataon'ny sasany raharaha ho an'le tena tsy mahay anazy zany ny tena mahay anazy moa izy izy nareo fa lasa manenjika an'izay ny ataon'ny ankizy raharaha de lasa bordel be le fomba fampiasantsika Facebook indraindray. Mbola misy anapinga matoa kely ndao ary
Manimba ny tokantrano malagasy ny Facebook dia manimba ny asina eo amin'ny malagasy koa satria ny zavapady rehetra lasa miariary be amin'ny Facebook dia farany lasa variana tanteraka ao anaty Facebook ny olona fa adino ny zavatra tokony atao marobe. Lasa ohatrany hoe lasa madio ivelany fa ny ao an-trano adino fa le zavatra hita amin'ny Facebook ny lasa atao tsara dia lasa manao tsara ny vehivavy anankiray mba ho hitany manodidina fa tsy ho an'ny tenany. Daoary rehefa avy eo tsika miditra famitinana. Ok ara. Ty moa zany lava ihany raha ohatra ka tena hoe tiana hevitra be to nareo fa problema manko ianareo mampiasa azy nefa nareo tsy manana zavatra fa tsy ratsy tenenina momba anazy. Fa ny tiako tenenina hoe mampandroso izy sehatra afahana mivelatra io. Nininona tenenareo dia sehatra afahana mivelatra io na mivelatra amin'ny lafiny tsara na mivelatra amin'ny lafiny ratsy sehatra ray afahana mivelatra io ary haitsika tsara mampiasa an'io na amin'ny tsara na amin'ny ratsy. Fampandrosoana ihany koa ny anahy tsara ny fanaovana FB ny anahy moa zany le vaovao tsara foana sy vaovao ratsy ny hitako tsara zany le fampiasaina an'le FB. Sany ny aty indray sady le hoe apply-n'ny Facebook na tsara ny mpanao Facebook dia tianay ianareo tsy mahay zany aza mikitika an'io fa roa ao anatin'ny fianakaviamby anareo ny Facebook satria ianareo ny tena mpanimba an'io. Rehefa raisinareo anatin'ny isan'ny mpitaizana hoe fiarahamonina hiara olona aminareo ny Facebook dia akeo mahatsara azy dia davo ny zavatra tsara azy fa raha hoe tsekinareo fa hoe feny zavatra ratsy ianao dia mila aza mampiasa azy. Zay ny ray faharoa, raha te halala zavatra sy te hafantatra zavatra manova Facebook na afatra io na vaovao na fala zany tsy mamaly fa sady miteny ihany tsy ao anatin'ny Facebook rery ny misy sary miboridana fa betsaka mipaka sary professionnel maka sary miboridana dia tsy ny Facebook zany no tonona ame an'izay zavatra zay ahitana zay rehetsa tatavina koa aho ao anatin'izay zay mahatsara Facebook rehefa misy zara tsy hitanao dia midira Facebook fa milay Facebook ho anareo zay te anatsara azy ho anareo zay tsy mahay mampiasa azy mila fa zay mahatsara Facebook tsy sin'le olona tsy mahay mampiasa azy. Ankoatran'izay teneny sany izy avy hoe mila atao so dia mba hoe ho ao ihany tsika efa misy fomba hoentsika manatsara an'ilay izy satria ilayntsika ny Facebook. Afaka atao tsara satria za anisany hoe mahita hoe ratsy izy misy lafy ratsiny fa manao misy ny soa zany aho fa tokony hoe asiana fetra taona ny diranao ohatra. Rehefa manao inscription ge ohatra misy fetra taony. Tamin'izay nanao aloha tena mbola kely loatra niditra fa tsisy aloha tamin'izay. Misy fa afaka andengana manko ilay inscription so dia misy solution afaka ohatran'izay. Ohatra hoe entanina mihitsy ny ray aman-dreny hoe mba hampianatra ny zanany tenenina mihitsy hoe zao ny zavatra ratsy ao dia mitandremo amin'izao zany hoe mba efa mahafantatra mialoha zany ilay ankizy mba hierovany tena. So dia mba misy solution globale kokoa tonga izay hoe tena iraisany eto Madagasikara rehetrarehetra mihitsy satria izay zany zao efa miditra any amin'ny anaty sivana angambany ny eritreritra hoe satria zao ohatra ny any Chine tena tsisy Facebook zany any Chine fa efa tonga dia mifoanany zareo dia ho antsika eto Madagasikara mety mioa tsy voafoana antsika fa mety misy solution anankiray ve ohatra hoe tsy haiko hoe ahoana fa any aminareo any izy manana ina tena manana misy solution angambany sarotra be satria izao ara zao izay fotsiny dia sasany mankasitraka be dia ohatranay zao le hoe asiana fetra n'le Facebook na zay asiana fetra ny ohatrany adiny roa isan'andro na ohatrany ataony jirama io manjary lasa ohatrany ataony jirama io hoe tapahampiana ohatra hoe adiny roa mandeha dia adiny valo tsy mandeha ohatr'izay ataony jirama zay tonga dia iraisa adiny roa mandeha dia adiny valo tsy mandeha. Sandray mieritreritra hoe tokony misy tsy haiko hoe vondrona mba mandray andraikitra manokana amin'ny Facebook eto Madagasikara hoe rehefa misy ohatr'izao dia tokony tsy afaka mpibatsony izy na fafana tao mihitsy izy miala voasazy izy dia fohanana mihitsy ny kontiny na ohatr'izany. Ohatra nareo koa sao dia mba misy efa misy daholy aloha zany tenenareo rehetsaretra zany fa tsy hoe tsy miasa jirama mbola tsisy efa misy daholo zany fa ho anay manaika fisin'le izy dia izay mahita fa efa tsara io fa
Kalofa tsy miheny ny ady fa le solution ty ho an'ny efa any an-trano amin'izay. Alevasary ho anay Facebook efa tsara, tsy de misy loatra hoe inona ny tokony amboarina. Ho anay manokana io raha hotapahanareo hoe ataontsika deux heures miteraka olana be satsia ny asanay base amina Facebook ny fanaovanay marketing amin'ny resaka sary fipipliena ny talentanay. Donc olana be io raha tapahana zany a, raha ohatra koa io hoe asianareo limite d'âge a, de mety zanak'ly ohatrany hoe misy olona miteraka zao a, de izanany iny nahitanyreny an'le asanay. De tsy de ideal loatra zany zay a, fa ho anay a efa mety io. Ho anareo fotsiny a no mila fampianarana angamba hoe alohany idiranareo amin'ny Facebook a, de reto sy reto a vakina tsara le confidentialité amin'ny Facebook iny a, ampina firisanjato amin'ny malagasy kay mamaky an'iny firisanjato amin'ny malagasy mba fantatrao ve? Eny are lasa mbola misy solution ray angambany a. Tokony andray anjara lehibe de lehibe ny ao amin'ny cybercriminalité satria zareo nenjareo manko lasa resaka politika foana ny akamaroany ny tena enjehan'ny zalafa le zavatra tokony mamofadina tsy mety ao zany tokony mandray andraikitra izy e, zay ny tena marina fa azavariana le solution ray zany anay nipetraka foana e. Rehefa hita zavatra ray tsy mety a de ajanony mampihena an'le isan'le olona ampihena le olona le tsy mahay zany sy le ampanondrana sy animba an'le zavatra tokony ho tsara mihafaany anapiko kely an'le teo ma tokony mba hoe tsy asiana fanavaka vana fa na olontsotra na olona mpanao politika na olona ambony de tokony andraisany andraikitra daholo fa indraindray mantsy ny olontsotra ohatrany tsy esasaina. Enare mankasitraka anareo a, nafinaritra be zay debatiko zay anjaka anareo any an-tokantrano sisa mieritreritra hoe ahoana sy ahoany ty Facebook eto amintsika ity fa ho an'ny mahay mampiasa azy zany de tsara io, fa ho an'ny tsy mahay mampiasa azy de izay le mahatonga ny ato miteny hoe ratsy tsaitsika amin'ny mampiasa anazy. Ka de samy mitsakotsako samy mieritreritra ary tena tsindriko be mihitsy le resaka hoe cybercriminalité teo fa vaovao hitantsika any amin'ny Facebook eny tokoa izany, fa rehefa misy mpanao politika na olona ambonimbony misy manaratsy ao anaty Facebook a, tena vetivety ny réaction anareo amin'ny cybercriminalité. Ka ny rehefa olontsotra misy manalabaraka amin'ny compte fake sy ohatraohatran'izany a, tena tsy de misy sohitin'le izy avy eo. De tandremoko ny fampaharitahana vidéo any anatin'ny tambajotra fa ny ombo indray mandritsy indray mifo ny fitenenany e, de sonze ray lohasatsy aloha zany zay mamaraha fa zay loha hevitra androany. Tapitra teo ny fandaharantsika, isaorana ianareo ena mianada, isaorana ny le tropical bypass napetrano, isaorana ny ekipa rehetra izay niara-nisala tamin'ny fandaharantsika anio amin'ny herinay anio toy izao indray. Veloma daholy.